Ampirimo. Reniko niteraka anah tsy nahavita ankasy tamin'ny nanao ohatr'izany. Ka za tsy renin-dry. Mbola vao manomboka io ry anona. Mbola vao izay. Mifampitady tsika manomboka androany. Ary ampirimo. Mijaly aho taty a! Tena mijaly aho. Aoka izay mioty a! Aoka izay e! Aoka izay anaka! Mangina an! Mangina anaka! Andeha hamono tena ary taty a! Aleoko manaraka an'i Neny. E! Aza miteniteny foana eo ndry a! Fahotana ange izany mamono tena izany e! Sao dia hanaonao foana eo ary. Ka tsisy tokony antony havelomako eto an-tany intsony anie e! Kivy aho. Aoka izay kia. Aza kivy amin'izany ndry fa izaho mbola eto an! Andro efa amin'ny firy izao? Sao dia mba tsy rariny izao ry Saholy a! Inona aloha ilay tsy rariny e? Inona ilay tsy rariny? Aza manao toerana tsy zaka ohatr'izao ianao a! Rehefa tsy mazaka dia ndana miala, malalaka ny varavarana. Ary efa teneniko an-dry foana ataovy ao anatin'ny sain-dry kely io fa za tsy renin-dry. Hoe hanambitamby an-dry mihitsy, aza manantena an'izany. Vehivavy tsy vanona ianao. Avereno kely ilay vava azafady. Ary mitsangàna teo dia ampirimo ny trano. Aza eo no midongodongo ohatran'ny inona eo. Hitanao tsara izany fa teneniko amin'i Dada daholo ny zavatra nataonao. Dada? Ho hitantsika eo izay hinoany raha hinoana izaho. Ohatran'ny tsy mino aloha aho ianao e. Vehivavy tsy vanona ity. Ampirimo ny trano, ampirimo ny trano. Tena tsy zakako intsony Taty a. Inona no ataoko e? Fa maninona ary aloha ndry raha mipetraka aty amiko e? Dia avelako hanjakazaka eo ve iny vehivavin'i Dada iny? Dia mila miady izany ndry. Aza manaiky lembenana amin'izany kia. Ka inona ary ny azoko atao amin'izany e? Miady hatramin'ny farany akia. Izy indray ve no hanjakazaka eo? Ok izay kia. Ok izay fa tsy maintsy hiady hatramin'ny farany tsika. Aza matahotra fa manampy an-dry eo foana taty a. Mangina amin'izay moa eh. Aza mitomaniomany izany intsony eh. Hein? Izany eh. Aleo fa lanintsika izany eh. Mahafaly anao izao eh. Ah, Riantra. Mangina va. Hein? Mangina. Marary. Mangina. Zany. Fa za naninona? Jerenao Saholy io, mbola mitomany izy. Fa maninona ianao raha mitsotra fotsiny hoe tsy tianao izy mipetraka ato amintsika fa anaovanao toeran-tsy zaka ohatr'izao? Andray ry dada, fa za naninona? Lasa andry ihany mandanga mason-dry eo. Andry, teo za mihitsy nandeha. Ah, aza mandeha izany ianao ry Saholy a. Aza mandeha izany ianao fa iza indray ary ny hikarakara anà ato raha lasa ianao e? Hein? Sa ve ianao ry Miangoty mahavita mikarakara ahy raha lasa izy? Sa ianao azoko vadiana? Dada, dia tsy mba hihaino ny teniko mihitsy ve izany ianao e? Tsy maninona e. Aleo za hangina fa marina mitavozavoza mandeha lainga tsara lahatra. Ok izay e. Neny a! Alaivo manaraka anao aho Neny a! Tsy vitako intsony! Mijaly aho Neny a! Mioty. Neny. Mioty. Mioty. Hitako tokoa ny fijalianao. Fa zao, mandàna mankany amin'i Haja, f'izy no afaka hanampy anao sady hitia anao. Neny, fa angaha fantatrao i Haja? Ary fa maninona raha miara-mipetraka amin'i Taty Fara e? Mety daholo izany, fa i Haja no afaka hitia anao. Neny! Zakako intsony izao a! Fa maninona? Tsy maintsy misafidy ianao i Andry a! Na za mandeha na mioty. Tsy aza manao an'izany ianao e! Fa maninona ary ianao no manao an'izany? Tsy miandry roahana ary dada, aleo za handeha, dia mirary anareo hahita fahasambarana aho. Mioty! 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 Oza ry taty a! Mioty, fa misy inona? Toa mitondra valizy ity ndry? Leo be aho ry taty a! Tsy zakako intsony dia naleoko niala. Fa maninona ary aloha ndry raha mipetraka aty amiko e? Dia avelao dadanareo ho any. Tena malahelo mihitsy aho ry taty a! Tsy mba mety mihaino izay lazaiko mihitsy anie ilay raiko e! Izany tokoa ve no atao hoe jamban'ny fitiavana e? Ee! Aza miasa saina amin'izany. Alamino e! Ahoana mihitsy moa ny hampilamina ny saiko amin'izany? Eny e! Fantatro ny ady saina mahazo an-dry an! Fa na izany aza, na izany aza akia alamino ny saina fa hitapy eo anie ndry ny farany e! Tena tsy vitako intsony ry taty a! Tena mampalahelo ahy ianao ry Mety a. Te hamono tena aho ry Haja a. Eh! Aza manaonao foana izany a, tsy azo atao izany. Ka tsy hitako intsony anie izay hatao e. Ka impiry moa aho milaza aminao, za anie tia anao foana e. Efa porofoko aminao mandrakariva izany fa tsy haiko intsony hoe ahoana ny fomba hilazako azy. Tsy inoanao mihitsy ilay fitiavako e. Ka na tia anah aza ianao. Ny amiko manontolo mihitsy no efa tsy hitako intsony izay hanaovana azy. Izao ry Mioty a, raha tena tia ahy ianao an, vonona aho hiara-hizaka ny mangidy rehetra eo aminao, ary vonona hanasitrana ny ferina rehetra rehetra koa. Misaotra ry Haja. Mihaja. Vina indray ary ny mahafalifaly an-dry avy any e. Misy vaovao tsara lesy e. Vaovao inona akia? Hitanlah, nankany amin'ny dokotera nanao test an, dia bevoka hono, sady efa telo volana kay fa tsy fantatra e! Hay? Ie, sady efa nahitana tao anarany an. Iza hono izany anarany e? Mihaja. Mihaja? Ie. Dia aiza indray ary nahitan-dry an'izany anarana izany? Hitanao? Le hoe mi a, avy amin'ny anarako hoe Mioty. Dia mitohy amin'ny anarako hoe Ihaja koa ve? Ie, fa angaha tsy tian'lah? Tsy hoe tsy tiako fa esory amin'izany aloha ny anarako e. Ataovy anaranao irery aloha fa tsy. Andray, fa maninona lesy? Marina fa tiako ianao a, fa tena mbola tsy te ho dada mihitsy aho amin'izao a. Andre ry Haja, tsy vanona ianao. Mioty a! Fa inona ty ataonao e? Neny, neny miaina aho Neny a! Mioty a! Ndana alaivo ny entanao a! Dia vonjeo ny dadanao. Dia tadidio ny teniko taminao. Miadia hatramin'ny farany. Aza ilaozan'ny dadanao. Fa mila anao izy amin'izao fotoana izao. Neny! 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 Neny a! Neny! Saholy! Mioty! Nga ianao niverina indray? Andray ry aza! Dia sahanao ve? Tsy vanona ianao. Tsy vanona koa ndry ry Saholy a! Mpamosavy, devoly velona, dia sady renikeliko izany ndry ny rafivaviko. Fa hitan-dry misy soratra angaha eto amin'ny tapikandrika hoe devoly velona? An? Misy problème angaha? Hay fa tetikareo Saholy daholo izany izao rehetra izao. Tsy nampoiziko ianao no nahavita an'izao ry Haja. Dia sahanao ve nanao anao ohatr'izao e? Taloha ny tianao ry Mioty a, nefa tsy nirarahinao na dia kely aza. Zao rehefa tsy tianao intsony dia inona indray no ataonao aty amiko? Dia aiza zao dada amin'izao? Ohatra e, fa zao nga crèche? Dada ndry fa tsy kitay tsy vary maina ataoko inona? Tsy voaozona hiaraka amin'iny olona iny. Fa nataonao inona koa dada e? Hay moa tsy fantatry ndry e. Tsy maintsy afa-tsandry izany aho eto. Efa nosoratana taminà daholo ny fananana rehetrarehetra. Maninona? Dia avy eo namidiko. Henoy aloha fa mbola tsy tapitra e. Dia avy eo namidiko. Fananana adala tompo. Izany rehefa môlamôla tsy manaja tokantrano. Vandy! Tiako mijery fotsiny ohatry ny ninona mandana fa makamo. Dada! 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 Andriamanitra ô! Aza hitako ka vonoina tamin'ny tsy vanona iny. Dada! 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 Andrekeko fa nankaiza ary dada teo? Dada! Andriamanitra ô! Dada! Dada! Andriamanitra ô! Dada! Ny zanako. Fa taiza foana ianao? Za tena nalahelo be anao mihitsy. Dada, hitan'i Dada tam. Efa fantatro ny tianao lazaina anaka. Tsy haiko hoe miala tsiny fa nampitondra fahoriana ho anareo mianaka aho e. Tsy fantatro hoe tratry ny ody fitia aho ve? Tena tsy tompon'ny tenako aho e. Izao aho vao tonga saina. Dada, marina ve fa efa nosoratanao amin'ny Saholy daholo ny fananantsika rehetra rehetra? Fa angaha vitany hoe nosoratako taminy e? Efa namidiny mihitsy ary ity tanàna ity. An? Dia androany alina sisa tsika ny afaka matory ato. Dia efa lasa izany ity trano ity? Tena efa ho avy eo mihitsy izao ilay olona nividy azy e. Dia ahoana izany ry dada? Tena mila miady isika, tsy vanona mihitsy iny. Dia amin'ny fomba ahoana anefa e? Hein? Eny e, tsy manina fa aleo za hijanona aty hatory aty amin'i dada androany alina. Misaotra anaka. Mioty. Mioty. Mioty a! Neny ve io? Mioty, aza matahotra fa za ihany ity. Ndao hanaraka ahy ianao, fa efa akaiky ry Saholy mitady hamono anao satria fantany fa lasa aty ianao. Dia ahoana dada amin'izany? Dadanao tsy atao n'inon'inona, fa ianao no tadiaviny ho vonoina. Andao hanaraka ahy fa efa ao akaiky ao izy. Andao e! Mioty a! Tena mampalahelo anay ianao anaka. Tsy zakako ny mahita ny fijalianao toy izao amin'ny maha reny niteraka ahy. Tao hanaraka ny lasa ny zanako izany. Fa hanaraka anao ahoana ry Neny? Fa angaha tsika izao tsy efa miaraka?